Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy, ankafaliana indray no iarahabana anao nahatratra an'ity krismasy androany ity ary dia mirary krismasy sambatra sy feno fifaliana ho anao. Ao anatin'izay nanoloana anao ary ny mety toetry ny andro any 3 andro manaraka dia ny oram-baratra aloha mitsitokotoko no hibahan-toerana ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ho an'ny faritra maro maneran'ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany ny toerana misy an'izay orana izay. Ho an'ny rahampitso maraina no hanombohantsika izany dia misy ny oran-tandrifin-drahona sy oran-tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia, ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky. Toraka izany koa aty amin'ny atsimo atsinanana aty. Ny ankoatr'izay aloha dia fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia misy oram-baratra ny faritra maro manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny faritra Sava sy ny tendrony avaratra, aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Maina ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy. Ny ankoatr'izay izany dia misy ny oram-baratra mitsitokotoko. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray dia 30 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka Atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 33, morontsiraka Andrefana 33 ka hatramin'ny 37 degré Celsius. Any amin'iny Morondava sy ny aty amin'ny Ihosy aty no mafana indrindra, 37 degré Celsius. Toy antsika makany amin'ny zoma izay toetry ny andro izay manerana ny nosy aloha dia misy ny oram-baratra mitsitokotoko amin'ny ankapobeny eny faritra aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy raha ny tombatombana. Ny morontsiraka avaratra atsinanana kosa dia mbola somary maina hatrany sy ny morontsiraka afovoany atsinanana. Maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32 hatrany ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 31, morontsiraka andrefana 34 ka hatramin'ny 37 degré Celsius. Mafana indrindra moa izany 37 degré Celsius Mahajanga sy aty amin'iny atsimo andrefan'ny nosy iny. Amarantsika ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy dia mbola mitoetra hatrany ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny nosy ankoatra ny morontsiraka atsimo andrefana sy Androy, morontsiraky ny tapany avaratra sy ny faritra atsinanana mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny faritra Sava. Raha mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré Celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 31 degré Celsius, mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefana, tafakatra 37 mafana indrindra any amin'ny tena avaratry ny nosy any. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia mirary ho anao sahady hatratra ny taona vaovao 2025 amin'ny fahasalamana lavitry ny olana. Dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.